vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toriteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance saenjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha tanteny izy mba Nanisik ang punyang palay Amin'Ny dia tonona ho antsika rehetra indray ny fahasoavana ny fitahin'Andriamanitra ary ny famonjena izay nataon'ny tompo Jesosy Kristy tompo efa 2000 taona lasa mahery izay no nandrahan'Andriamanitra an' Jesosy mba tanteraka ny tenin'ny soratra masina manao hoe tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ary mitsodrananao amin'ny Salamo 1:5 manao hoe tsy atahotra noho ny orooro noho ny amin'ny alina ianao na ny zanatspika manidina noho ny andro na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina na ny fandrianana mandripaka amin'ny mitatao-vonana na dia isy arivo aza lavo eo anilanao sy ray alina eo ankavananao dia tsy hatra aminao zany hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny famalina ny ratsy fanahy. Anisan'ny verset nalaza tamin'ity taona 2020 ity, tsy hoe tsy nalaza izy akory hatramin'izay fa tamin'ity taona 2020 dia nahitan'io andalatsoratra masina io avokoa hatrany ambany vohitra lavitra rehetra any hatramin'ireo olona izay noheverina hoe tsy dia niditra am-piangonana firy loatra dia nahafantatra an'io tenin'ny soratra masina io noho ny eo aloha zany hoe efa manomboka mamanga ny fanahy masin'Andriamanitra ary resy lahatra manompo an'Andriamanitra ny olona fa eo ihany koa ny tahotra ny arety mandringana dia maka an'ireny tenin'Andriamanitra iny mba ho fiarovana tsara izany. Tsy ratsy akory zany fa zava-dehibe kanefa tokony ho ampitomboana izay fandiniana sy ny fandraisana ny soratra masina izay. Mialohan'ny dirantsika ao anatin'ny fampianarana sy ny toriteny dia manasanao ny tenako mba hiaraka iombom-bavaka amiko amin'ity andro anio ity ivavaka isika tompoko. Ry Jehovah Andriamanitra araka ho tsara indrindra izay ny an-danitro misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy raha toka mbola afaka indray anambaran'ny teninao hitory ny filazantsara-nao eto Andriamanitra tompo. Tena marina ny voalazan'ny tenin'ny soratra masina fa Kristy no antony hahavelomanay. Raha mandinika tokoa moa tompo dia hoe inona tokoa moa zany mbola antony isiana eto ambonin'ity tany ity fa dia amitaka ny hirakao amita ny hirakao mba hambabo fanahy maro ireo mpanota maro iverina amin'Andriamanitra ary anangana indray ireo malemilemy ireo kivokivo ireo ketraketraka ireo reraderaka ara-panahy ary indrindra ihany koa araka ny teny faminaniana fa ho fanasitranana ho an'ny firenena rehetra ko amin'ny anaranao Jesosy taio re zao teny zao ambarao zay tiana ho lazainy eto amin'ity toerana ity teneno zay tiana ho lazainy eto androany fa miaino anao izay ry Andriamanitra tomponay amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Eny tompoko maka andalatsoratra masina raitsika ny Samuel voalohany 10 dia eo amin'ny 9 sy 7 no vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Samuel voalohany 10 ny 9 sy ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ilatsaka aminao ny fanan'i Jehovah ka hiara-maminany aminy ianao dia ho voaova olom-baovao ary rehefa tonga aminao ireo famantarana ireo dia atao izay azo mitananao atao fa Andriamanitra no mombanao. Averiko indray mandeha dia mazava tsara ary ilatsaka aminao ny fanahin'i Jehovah ka hiara-maminany aminy ianao dia ho voaova olom-baovao ary rehefa tonga aminao ireo famantarana ireo dia
ataovy zay azo ny tananao atao fa Andriamanitra mombanao. Ry havana malala, Andriamanitra dia mampiasa zavatra maro samihafa mba ahatonga ny olona ho voasintona hanompo azy, ahatonga ny olona ho voatarika handova ny fiainana mandrakizay. Ka ampiasain'Andriamanitra daholo na olana na fitahiana na zavatra mahasosotra, mety zavatra mampatezitra, mitsangan-javatra tsy ampozina, fahaverezakevitra lalina mba hisotomana ny olona anankiray ahafantatra sy ahalala ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary zany rahalay mety hoe antom-pisiny ny zavatra tsy ampozitsika eo amin'ny fiainantsika na dia mpivavaka azy tsika. Hoe ianao mivavaka be tena manompo an'Andriamanitra iny, dia misy trangan-javatra anankiray tampoka miseho, dia izy ianao inona ny antony ity? Ny marina dia izao, misy valim-bavaka lehibe homanin'Andriamanitra ho anao, dia zahan'Andriamanitra sy tsapain'Andriamanitra mihitsy ny toe-po sy ny toetranao hoe ho zakanao ve io fitahiana ngezabe zay efa nomaniny tompo anao io. Misy fotoana iray mety verevitra lalina ianao amin'ny fitsaboana ny aretina, dia efa nandeha mpitsabo na mpitsabo gasy na mpitsabo indiana na dadarabe, mety honeniny rafoika io, mety karazana dokotera sy professeur maro isan-karazany, dia ny olombelona moa maha olombelona azy dia misy fetra izy io hoe atreo ihany ny fetra ny fahalalana amin'ny zavatra anankiray izay nianarana eto ambonin'ny tany. Dia misy fetra hoe eto ny limitiny io farafaizan'ny olona anankiray io. Ny ao ambadik'izay dia dadadio tsara fa tsy maintsy mila an'Andriamanitra ny olona, tsy maintsy Andriamanitra, tsy maintsy Andriamanitra. Ary za dia milaza aminao, rehefa tena lany aika ianao taty sy taroa ka eo amin'ny fetra zay tsy azonao anoharana intsony amin'izao fotoana izao, dia izao tadidio matoana mbola tsy maty, satria ny akamaroan'ny olona anankiray rehefa tena verevitra izy ka marary mafy dia maty izy, fa matoana mbola tsy maty. Dia eo amin'io fetra zay tsy hitanao tsony izy anaovana azy io, Avelao Andriamanitra ny Hiditra An-Tsehatra mitaky ny fanetretena sy ny fahafoizanao ny tenanao ho an'Andriamanitra mba hidiran'Andriamanitra An-Tsehatra eo amin'izay lafi-piainantsika izay. Raha toa ka hiverenako ely ny tantara eto amin'ity Samuel voalohany toko 10 ity dia tantaran'ny Saoly izy io. Nisy vanim-potoana avy very ny biby fiompy tao anatin'ny tokantranony ray aman-dreniny, dia nirahana i Saoly mpanjaka nijery sy nitady niaraka tamin'ny mpanompony hijery nio ondry na osy na boriky na omby fitaovam-pitaterana tamin'izany fotoana izany. Tsy hitany anefa io zavatra io, ary efa tsy hitany izy io dia tamin'ny alalany tsy fahitany an'ireo fitaovam-pitaterana ireo, io boriky izay very io, no niaonany tamin'ny Samoela mpaminany. I Samoela mpaminany izay efa nolazain'Andriamanitra, efa nampahafantarin'Andriamanitra deny meloa fa isy lehilahy tsara tarehy tahaka an'izao, lava tsanganana, very fananana, very hevitra, ataoko miaona aminao. Zany hoe
ilay fahaverezan'ilay boriky zay fanana ny ray aman-dreniny Saoly ka i Saoly no nitady azy, de efa planin'Andriamanitra mihitsy, efa planin'Andriamanitra mihitsy mba hanandratana ny Saoly, mba hitahiana ny ankohonany ray aman-dreniny, ary nampiasain'Andriamanitra zay fahaverezan-kevitra sy toe-javatra sarotra teo amin'izay mba hisotomana azy anatona an'Andriamanitra bebe kokoa, mba hisotomana azy anaton'Andriamanitra bebe kokoa. Ireto zavatra teneniko aminao reto misy zavatra anankitelo goavana be mahakasika ny fiainan'ny zanak'olombelona no lesonarintsika tsoahana ao anatin'le izy. Rehefa nanatona ny Samuel mpaminany Saoly de izao no tenin'Andriamanitra tamin'ny Saoly manao hoe ary latsaka aminao ny fanany Jehova de ovaova olom-baovao ianao ary ataovy izay azo ny tananao atao fa Andriamanitra mombanao. Zavatra anankitelo zany zavatra resako aminao zany. Enonareo tsara ry havana, tsy izay rehetra tonga ao am-piangonana no men'Andriamanitra valim-bavaka, tsy izay rehetra miantso ny anaran'ny tompo dia andray fanasitranana sy fitahiana avy amin'Andriamanitra. Ary eo no madiso hevitra ny olona ndraindray manao hoe nahoana izay no mivavaka kanefa atao tsy henon'Andriamanitra ny vivavaka ay. Zao ny ambaran'ny Baiboly, ny dingana anankiray lehibe eo amin'ny fiainana maha-kristiana ry havana, eo amin'ny fiainana maha-mpanompon'Andriamanitra dia ny fiovam-po na hoe ateraka indray na ny voalaza soratra masina vaikitsika teo de hoe ovaina olom-baovao. Ary zany natonga Jesosy niteny tamin'ilay mpanapaka ny sinagoga atao hoe Nikodemosy manao hoe raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe tsy ho tafiditra velively mihitsy ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra ny olona iray izay tsy nateraka indray. Ao amin'ny Korintiana 4:5-10 fatatsika tsara lay teny soratra masina manao hoe koa raha misy olona ao amin'ny Kristy de olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indreo tonga vaovao ireo. Zany ry havana no anisan'ny teboka angezabe zay napetrak'Andriamanitra tamin'ny Saoly mpanjaka hoe tsy Saoly ilay nateraka ny ray aman-dreniny fotsiny fa ovaina olom-baovao mihitsy ianao, zay ianao vao mpanapaka ny lovako, ovaina olona vaovao mihitsy ianao, zay ianao vao tonga olona miavaka. Zany hoe raha te hiarandova amin'ny Kristy ny olona iray, raha te ho voavonjy ny kristianina anankiray, de ny teboka anankiray lehibe voalohany zay manana ny lanjany de tsy maintsy ovaina olom-baovao, tsy maintsy ateraka indray, tsy maintsy ateraka indray ny olona anankiray, tsy maintsy mandray an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana. Zany eny no antony nahatongavany Jesosy teto ambony tany, nandatsaka ny rany, nanolotra ny ainy ho an'ny taranak'olombelona rehetra, no meno maimaim-pona ny rany Kristy. Ina ny antony? Tsy miova fotsiny amin'izao ny olona, tsy afaka hiova amin'ny herin'ny tenany raha tsy manao an'ireto dingana ireto. Toroko anao tsara mihitsy ny dingana mba hatonga anao tena olom-baovao. Ny voalohany zavatra tsy maintsy atao raha te tonga olona vaovao ny olona anankiray dia manantona alohany anatin'ny fiangonana. Tsy afaka niova eny an-dalambe eny tsika hoe any anaty bus ianao de iova fotsiny ao, na eny amin'ny toerana anankiray eny an-tsena eny de lasa niova fo tampoka. Tsy maintsy any am-piangonana, any ny toerana ionana amin'Andriamanitra.
mangataka amin'Andriamanitra moa tsika mba hisokatra ny fiangonana, mba omen'Andriamanitra malalaka sy ny fitoram-panjakana malalaka ny amin'ny fitoriana filazantsara anatin'ireny trano fivavahana ireny petakitsika mbavaka zany, fa any anatin'ny fiangonana any no toerana andraisan'ny olona ny famonjena. Ny faharoa, tsy maintsy mibebaka ny olona, tsy hoe tokony fa tsy maintsy mibebaka. Zay mahatonga Baiboly miteny manao hoe miverena ozy hamonona ny fahotanareo, zany mibeba hamonona ny fahotanareo. Zany ny toriteny voalohany nataony Jaona mpanao batisa, nataony Jesosy Kristy, nataony Petera. Rehefa ny toriteny de zay nitovizan'izy telo reo manao hoe mibeba fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra, mibeba fa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ary eo koa samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy nareo mba azohona famelan-keloka reo. Zany hoe ny fibebahana de tsy dingana anankiray amin'ny fanompona an'Andriamanitra ahatonga ny olona ho voasarika olona vaovao ao amin'ny Kristy. Tsy afaka ny ho tonga olom-baovao ny olona raha tsy miroso ao anatin'ny dingany fibebahana. Hitanao manongotra an'ireny le hoe raha mpanompo sampy ianao de tsy manompo sampy tsony, raha mijangajanga ianao de tsy mijangajanga tsony, raha nampijaly vady ianao de manomboka miovy ianao ao amin'ny bebahanao zany. Miaiky ianao inatrehan'ny tompo manao hoe tompo tena mpanota tsy mendrika, tsy afako za rery samy rery ty tenako ty, mila famonjena, mila fanafana, atolotro anao ny foka, atolotro anao ny tenako, mibebaka fa tsy anao mazo zany tsony, de Andriamanitra nafaka anao am'izay fotoana zay. Ireo karazana fahotana be lehibe, indrindra fa ny fahotana izay namatotra ny fotsika, misy fankalana, fialonana, fitiavatena, fitiavam-bola, fitsiritana, filan'ny nofo, filan'ny maso, fijejojejoana. Ireo karazana fahotana be dehibe, fialonana, fosafosa, any anatin'ny fo daholo zany, famonona olona sy ny maro samihafa ao anatin'ny fo. De reny bebana hoe ongotako, ozy ny apôstôly Paoly manao hoe esory avokoa zany rehetra zany. De rehefa manaran'izany ianao de mamboly. Betsaka ny olona ny bebaka zany ny esory l'izy fa tsy namboleny. De mamboly ianao mangataka amin'ny tompo manao hoe ome ho any fitiavana, ome ho any famonjena, ataovy atao anatin'ny foko zany. Zany misy zavatra tsara ambolenao rehefa nongotanao le zavatra ratsy. Ary ao anatin'izany de tsy ampotsiny hoe mibebaka sy manongotra sy mamboly, fa eo ry havana ny ilainan'le hoe mangataka ny rahan'i Jesosy. Hebreo 7:22 izy Baiboly manao hoe fa raha tsy misy raha latsaka de tsy misy famelan-keloka. Zany hoe amin'ny alalan'iny rahan'i Jesosy iny no mitondra famelan-keloka ao anatsika ao. De angatahana mihitsy ny rahan'i Jesosy hoe ikorinany anatin'ny foko, ikorinany anatin'ny lohako, ikorinany anatin'ny tova rehetra any anatiko any, mba hahatonga anao tena ho zanak'Andriamanitra. De iny rahan'i Jesosy iny manovantsika olona vaovao, tsy ho hitanao maso ny rahan'i Jesosy, fa tonony amin'ny vavanao, ekeo amin'ny vavanao, de miditra any anatinao zany. Zany manovantsika olom-baovao, zany manovantsika olom-baovao. Ny olona anankiray tsy afaka iova fotsiny am'izao, tsy afaka iova fotsiny am'izao, fa tsy maintsy mila an' Jesosy tsika hanovantsika. Ary Jesosy any ny afaka manova olona, Jesosy any ny afaka manova olona. Ny fianarana atao mety ampitombo ny fahalalana ao anatin'ny olona anankiray, mampitombo fahalalana hoe tsy tokony anao an'izao, tsy tokony anao an'izao fa ny marina ny fanovana dia an' Jesosy tompo rery any. Ary zany no amafisiko aminao hoe angatao ny rahan'i Jesosy Kristy tompo ikorinany anatsika, hitondra fiovana any anatsika any. De hitanao fa ho tonga olo-baovao ianao. Raha pino ianao nampanumpon'Andriamanitra, mety efa mitory filazantsara, mety efa mandroaka devoly, mety efa komity. Tsy hoe inona ny anaranao anatin'ny fiangonana misy anao, mety ray aman-dreny ozy ny olona. Mety ataon'ny olona hoe ray aman-dreny be, mpiandry, tonoan'ny olona ny karazana rehetrarehetra maro mpanajana io ianao, fa ny fanontaniana mipetraka de hoe efa tena niova ve
satria zay niteboka lehibe nambaran'ny baiboly tamin'ny Saoly. Tsy maintsy hovaina olom-baovao na dia Jesosy Kristy tompo dia niteny an'izany fa tsy maintsy miova ianao vao mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy maintsy ateraka indray. Raha tsy miova tahaka ny zaza dia tsy ahita ny fanjakan'Andriamanitra. Satria ny rahan'i Jesosy ry havana rehefa tsy mipetaka ao anatin'ny olona io dia mahatonga ny olona zany mahatonga hoe mampametra-panontaniana nareo hoe olona efa tsy tokony jangajanga zao dia mbola lasa mijangajanga ihany. Le antony tsy voapetaka ilay tomboka se dia ny rahan'i Jesosy Kristy, fa ny olona vo hisy marika, vo hisy tomboka se ny amin'ny rahan'i Jesosy dia tsy mahay manotatsony. Ozy ny voalaza amin'ny baiboly. Ka rehefa ao anatsika io rahan'i Jesosy io dia lasa tsy mahay manotatsontsika. Zavatra rehefa roa dia ozy izy ny teny Soratra Masina hoe ilatsaka ao aminao ny fanahin'Andriamanitra. Matsiary Saoly mpanjaka, ilatsaka ny fanahin'Andriamanitra. Anisan'ny tomboka se lehibe faharoa ato anatin'ny baiboly zay tena tsy azo tsinontsiniavina, tsy azo tsinontsiniavina dia ny fananan'ny olona anankiray ny fanahy masina. Koa raha misy olona tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azo izy. Romanina 4:7. Raha vao tsy ao anatsika ny fanahin'i Kristy dia tsy an'Andriamanitra mihitsy ny olona anankiray. Zany ene no anamafisana mandrakariva ny fanoloran-tena mba hiala zay karazana efitrefitra rehetra any anaty any. Mety misy fatafitohinana ao aminao, mety misy fahatezerana ao aminao, mety misy fahakiviana, mety misy fanahina, mety misy fahalemena tafiditra. Na sanatria an'izany misy fiemorana tsikelikely dia reny zavatra ireny mampiala ny fanahy masina. Rehefa miditra tsikelikely ireo karazana fahotana na ireo asana devoly dia manomboka miala ny fanahy masina. Ary zany mahatonga Soratra Masina milaza manao hoe mahazo ny manolotra ny tenanareo an'Andriamanitra. Dika leo mahazo manolotra ny tenanareo an'Andriamanitra raha tsorina ny resaka dia hoe aoka ho fenona ny fanahy masina ianao isanandro. Aoka ho vitany tomboka asian'ny fanahy masina ianao isanandro. Ny fomba fiatrehana zao fiainana zao misarotra. Sao dia ndratratsika mieritreritra manao hoe efa ifaraparana ihany ty ny arety mandringana. Eto nambavaka koa io mba tsy hisy tsony mihitsy. Fa ny voasoratra ato anatin'ny baiboly Efesana 5:5. Araroto ny andrazoanao batsoa fa ratsy zao fiainana zao. Zany hoe miasimba, miaratsy izao fiainana zao. Ka inona no fomba afatsika miatrika an'izao fiainana zao, afatsika mahomby sy mandresy am'izao fiainana zao, satria itsika vahoaka an'Andriamanitra dia tokony ho mpandresy, tokony ho mahomby, tokony ho tahin'Andriamanitra. Dia zavatra noeveriko hoe tsotra be manana ny lanitra ndiavana, aoko ho fenona ny fanahy masina isanandro. Inona ny tokony ataonao ho fenona ny fanahy masina? Mazotoa manolotra ny tenanao, mazotoa mivavaka, mazotoa mihira fiderana, mihira firana ho an'Andriamanitra foana. Aza mihirahira zavatra ratsy mihitsy na hirahiranyizao tontolo zao, fa mihira fiderana an'Andriamanitra dia ho hitanao fa misy herin'Andriamanitra mangy anao isanandro. Herin'Andriamanitra mangy hameno atsika amin'ny alalan'ny fanahy masina, hikasika atsika amin'ny alalan'ny fanahy masina, hitina ao anatsika amin'ny alalan'ny fanahy masina. Satria mila fenona ny fanahy masina isika raha lasa anambavy. Raha tsaroantsika tsara dia misy tantara anankiroa momba ilay vitsiny dimy endry sy vitsiny dimy adala ao amin'ny baiboly. Ny tiany olona zainy amin'io dia hoe fiainana kristianina. Tavela le adala satria tsy ampy solika. Na ny marimarina koa dia hoe tsy nanana ny fanahy masina. Tavela tao izy. Tafakatra ilay endry satria no fenona ny fanahy masina. Na andro na alina dia feno ny fanahy masina. Ka rehefa avy ny mpapakatra niakatra ho azy ilay adala, ilay vitsiny dimy endry, fa ilay adala kosa niezaka niakatra, niezaka ny saotisaoty fa tsy tafakatra. Ny antony
tsy ampy ny tompo-kase zay ny raisiny. Nanana ny tompo-kase ny famasinana izy amahavirjiny azy masina be, ary azo everina fa tsy nanota intsony, voazony tsara famasinana. Fa nanao kototo be torimaso, rendremana, anika, tsy ampy lay hery tao anatiny na hoe tsy lanana mihitsy lay tompo-kase ny fanay masina izy de tavela. Zany ry havana ny tsy azo hanamaivanana mihitsy ny hoe tezitra ianao na misy zavatra manafitohana atsika de tsy hivavaka, manao zay mampalahelo ny fanay masina, na sanatrian'izany misy zavatra mety mahasorenanao anatina fiangonana anankiray, dia iny ianao dia hiala ao anatin'ilay fiangonana dia manaratsy, mifosafosa, sy manao zavatra teny maro samihafa mandratsy amin'ny mpanompon'Andriamanitra sy mandratra ny fon'Andriamanitra, de hiala ny fanay masina. Tadadio fa anisan'ny zavatra lehibe indrindra, io no cadeau tsara indrindra zay nomeny Jesosy Kristy tompo, ary izao ny hafa ny manao hoe azo ery ianareo izy amin'ny ilatsaha ny fanay masina aminareo, azo ery ianareo amin'ny ilatsaha ny fanay masina aminareo, mibebay ianareo izy areo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy, ary ianareo andray ny fanomezana de ny fanay masina. Zany hoe ny fanay masina no hery anankiray anisan'ny mampiodina ny fiainam-panatsika sy ny fiainantsika amin'ny ankapobeny eto amboniny ty tany ity. Ary raha iverenako kely ny teniko tany ampiandohana deo za hoe marobe ny kristianina reraky eny an-dalana, bebe ny kristianina ohatrany hoe tsy tena mahita valim-bavaka, tsy tena mahita sy mahatsapan'izany atao hoe fitahin'Andriamanitra zany, satria ny antony dinio kely reto zavatra eto hoe efa tena niova olom-baovao ve ianao, ary efa ao anatinao tokoa ve ny fanay masina. Satria zay ny teny soratra masina manao hoe tsy maintsy ateraka ny rano sy ny fanahy ny olona anankiray. De raha iverenantsika lay ary amin'ny Samoela voalohany toko 10:6-7 teo toy izy eo amin'ny 1:7 manao hoe ary ataovy zay azo ny tananao atao, fa Andriamanitra mombanao. Zany hoe rehefa nateraka indray ny olona anankiray, vaovaolom-baovao ny olona anankiray, nandray ny fanay masina, de aporisihan'Andriamanitra mihitsy manao hoe ataovy zay azo ny tananao atao, fa Andriamanitra mombanao. Hitatsika iresaka aminao amin'ny ty tapany farantiny mahakasika ny atao hoe fanalahida ny fahombiazana. Ny fanalahida ny fahombiazana zany de mifandray ao anatin'ny tontolo ara-panahy. Ozy izy ny Jaonina apôstôly manao hoe ry malala mangataka aho mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao taka ny anambinana ny fananao ihany. Rehefa tahina ny ara-panahy ny olona, rehefa tahina ny toe-pon'ny olona, rehefa ao amin'ny Kristy ny olona, manana ny fanahin'Andriamanitra ny olona, de mazava ho azy fa momba n'izany olona zany Andriamanitra, ary zany mahatonga ny Baiboly mampirisika manao hoe ataovy sy azo ny tananao atao, fa Andriamanitra momba anao. Jereo tsara ny fahombiazana amin'ny zavatra anankiray atao de miaro hetsika, zany hoe mila mihetsika anao, ary ny hetsika ataonao iny no hitahin'Andriamanitra anao. Itsika pino zany, itsika zanak'Andriamanitra de tsy tokony atahotra hanao dingana, hanao zavatra lehibe. Raha tena zanak'Andriamanitra ianao, inona ny atahoranao hanao zavatra lehibe raha Andriamanitra no momba anao, raha Andriamanitra no momba anao, de ataovy izay azo ny tananao atao,
ataovy zay azon'ny tananao atao. Efa nampianarantsika tetony hoe tandremo a fa na mivavaka na mianatra indrindra fa miasa mitady vola azakamokamo satria Andriamanitra ry havana tsy namela na tsy nametraka teny fikasana ho an'ny olona kamo. Andriamanitra tsy nampanantena fanambinana na fitahina ho an'ny olona kamo, fa Andriamanitra kosa dia naporisika fa ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra ny momba anao raha lasa nabavy zay olom-baovao ato amin'ny tompo. Ny antony dia zao a, be lehibe ny kristiana indrandray mangataka any amin'ny olona tsy mivavaka. De rehefa mangataka ianao any amin'ny olona tsy mivavaka, any amin'ireny fianakavianao tsy mivavaka reny, de latsaina ianao. Fa iza ny Andriamanitra reo ry Alleluia sy Amen ozy. Satria ny anaranao am'izay fotoana izay ataony Alleluia sy Amen. De manomboka anome ihany izy aloha amin'io, manome izy. Verina indray ianao fandroany. Ndana makany amin'ny pasteur anareo any fa ny volanareo lanin'ny pasteur anareo. Manomboka manome teny marary. Verina indray ianao fantelina. Fa ka tsy mavonjy anao ny Andriamanitra ao. Verina ianao fanefany. Tony hatramin'ny vavahany, tony mahantra velona tsisy ilana azy. Ajanony zao Andriamanitra tony zao rehefa tsy mahavelona. De iny ianao fa manomboka amin'ny tomany. Na misy eritreritra anankiray ohatran'ny tehiteny manao hoe ary totra ny marina tokoa zany. Miverina ianao fanodiminy. Nomen'ny olona anaram-bositra amin'izay ianao. Petahany anaram-bositra manahirana be, fa tsy ho lazay keto izy. Ianao nefa amin'io olona be fanetretena. Ianao mahatsapa fa niova fo. Ianao mahatsapa fa manana ny fanahy masina. Fa tsy ampy reo hoe niova fo ianao nanana ny fanahy masina. Fa misy toy an'ilay teny teo manao hoe ary ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra no momba anao. Andriamanitra no momba anao. Ao arovina moa no tanteraka le teny soratra masina manao hoe ho mpampisambotra ianao fa tsy ho mpisambotra, ho tahina ianao raha mivoaka, ho tahina ianao raha miditra. Raha tsy mihetsika ianao de tsy ho tahin'Andriamanitra. Noho izany, ara hoetsika ny fivavahana, ara hoetsika ny finoana ao anatsika. Aza variana mangataka, aza variana mitaraina, aza variana foana ny hoe miandry fahagagana. Andriamanitra de manao fahagagana, fa Andriamanitra tsy nampanantena manao hoe anao fahagagana aminao amin'ny 3, anao fahagagana aminao amin'ny 5:30 rehefa tsy sarotsaka ao aminao. Tsy nampanantena an'izany ny tompo. Fa Andriamanitra mampanao fahagagana azy zay tiany anaovana azy. Fa ozy izy manao hoe ataovy zay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra momba anao. Andriamanitra momba anao. Azany matokana mamerindesina ozy aho hoe tandremo kamokamo. Na mivavaka ianao na manao ny asanao ianao, tandremo kamokamo. Ataovy matotra tsara. Fa zany ry havana no anisan'ny lalana hitahin'Andriamanitra atsika. Zany ny lalana hitahin'Andriamanitra atsika, satria zao andro sarotra izao a, de mitsotra amitsika hoe rehefa tsy ampivavaka tsika de ho reraka, rehefa tsy ao anatsika ny fanahy masina de ho reraka. Nefa rehefa tsy ampy hanina lava, tsy misakafo lava, satria tsy hita zay atao, de ho reraka ihany koa. Ary misy olona mety ho very any amin'ny elo, any amin'ny afo be noho ny tsy fampikanina. Tsy noho ny tsy fampimbavaka, fa tsy ampy hanina de farany reraka ihany. Dikan'izany, efa nampanantena ny Baiboly fa momba antsika izy. Tsy amin'ny fitoriana ny filazany tsara ihany Andriamanitra ny momba antsika. Nampanantena izy fa momba antsika hatrany am-paran'ny tany, fa aza donoina ihany koa. Fa momba anao izy amin'ny asan'ny tananao, zay tianao atao, atao zany. Fa Andriamanitra mitsodrano anao, ary zay koa de mitsodrano manamafy an'izany.
fa hitany asa ny tananao Andriamanitra, hanampona anao zay niova fo, hanampona anao zay manana ny fanahy masina, hanampona anao tena zanak'Andriamanitra marina Andriamanitra, ataovy azo ny tananao atao fa Andriamanitra momba anao. Ho azy anie ny voninahitra ibabakitsika. Raha eo misotranao amin'ny anaran'i Jesosy. Tao anatin'izay fotoana minitra maromaro kely zay nafahako ny torony teninao teto. Mino Tompo fa voarain'ny olona rehetra zany afatra zany teboka voalohany anarana teo dia tsy maintsy vaolom-baovao aloha. Ary aveo dia mandray ny fanahy masina ilay tompoko asian'Andriamanitra. Ary naporisika ny Baiboly manao hoe ataovy izay azo ny tananao atao fa Andriamanitra momba anao. Tena omba sy tahan'ireto olony reto ianao hijery manokana an'ireto mpanomponao reto ianao hiasa mahery ato anatin'ny mpanomponao ianao Tompo ny fansoranao ane ho amin'izao vahoaka an'Andriamanitra rehetra zao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mifarana eo ny fotoanantsika tamin'ity androany ty Tompoko mirary ny fampahirezana feno antsika rehetrarehetra. Ataovy izay azo ny tananao atao ho anao mpon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra niova nateraka indray, ho anao mpanompon'Andriamanitra manana ny fanahy masina, fa momba anao Andriamanitra, mitahanao Andriamanitra ary mijery anao Andriamanitra. Ho azy ny voninahitra tain'Andriamanitra Tompoko. Vahaony oloko, vahaony oloko, andraisanao toriteny mahery vaitra, anova tanteraka ny fiainanao, vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko, nandeha tanteny izy mba asitrana. Aku nanisi